Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 17 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 18 oktobra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hitoetra hatramin'ny rahampitso ny tsioka atsimo any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana sy atsimon'ny Nosy. Mitoetra ihany koa ny alon-drano aterak'izany ho an'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanana. Anonjabe na hery ny ranomasina araka izany. Tombanana ho 2 hatramin'ny 3 metatra ny any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy afovoany atsinanana, hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra kosa ny any an-kafa. Anio alarobia 16 oktobra hatramin'ny rahampitso 17 oktobra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ny morontsiraka rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana ny tapany atsimo indrindra ny tolakandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tanjona Angotsy. Ho avy atsimo ny any an-kafa ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra indraindray, indrindra ny tolakandro. Manoratra ny Taolagnaro, hisy tandrifin-drahona ny any avaratr'i Farafangana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray ny maraina. Hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, Andrahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Gaboa, Andrahona ny tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina, avo ny onja, 3 hatramin'ny 4 metatra. Tanjona Gaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hery ny ranomasina, avo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, adinina ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifindrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adino mpanonja ranomasina, avo ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra.